Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina Herindoza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrà sy manaova salotra aina, araho ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra. Ato lasa mamiratra be ny tanàna. Zay ity mandoa hetra! Manantena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary aza. Fa nga heverina tonga fotsiny amizao? Zay nareo zay tsy. Raha tianao handroso ny tanàna, aloavy ny hetranao. Resaka lavanily no koranintsika eto, mazava zany fa varotra ny fiainana ny Nosy Be mba tsy hivolanana hoe dia nahary manontolo satria ankoatra ny fiainana mikasika ny tourisme eto Nosy Be dia efa lavanille io no andrandraina ary ny lakolany moa izao dia efa haintsika ny toerana misy izy. Dia velom-panantenana koa tsika fa navy ny fotoana lavanille. Noho izay, izay mahatonga antsika jiaby tafavory eto io handiniky, tafatafa, hifanakalo ary hanoto soso-kevitra koa ny amin'ny hoe ino fomba mety hanatsarana izy hampirindra tsara ny fivarotana lavanille, ny tsena, ny daty ny tsena, iarahantsika jiaby mandinika eto. Izay no zava-dehibe no antony mahatonga antsika eto, koa dia ny tenanay dia mandrisika antsika mba hamoaka ny hevitra ahafahantsika ho avy amin'ny tanjony tsara amin'izay tsena lavanille izay, izay fivarotana lavanille izay. Mba hahazo tombotsoa aby ny tsiraikiraiky aby, mba niriny hitomboan'izay vôla miditra agnatin'ny paositsika tsiraikiraiky agny ny mpitsabo lavania. ihany koa ny vola miditra amin'ny kitapom-bolan'ny fanjakana, indrindra ny commune, izay ny tanjona. Ka dia manantena antsika jiaby eto ihany afaka hamoaka hevitra ary mba hahatonga antsika ho afa-po amin'izay fivarotana lavanila izay. Za mankasitraka ny ministera izay misahana ny mikasiky ny lavania satria araka ny fahitako izy amin'ny ankapobeny efa mba miezaka ny ministera hanatsaratsara kokoa mba hanakaiky vahoaka ahatonga hoe ho hainy tantsaha tsara fa lay lavania zegny anisan'ny varotro fahondrana fa tsy varotro andesigny a bazary ho fihinagna aty an-toerana ihany. Fisokafan-tsaigny aloha loatra na tsy fampian'ny fagnaraha-maso mety mahatonga fahavoazana be aminay fa izy io tsy hainay hatrizay. Lavanitsika ato amin'ny faritry Nosy Be, amin'ny faritry Diana tsara satria maro ireo vazaha magnambara fa tsara lavaniny Nosy Be, Nosy Komba ke dikan'izegny koa raha fa tsara zegny fagnatsaragna izy zegny no tianay atao. Mba tianay hambaranareo zahay zegny fomba mba azahoanay ny tombony tsara koa amin'ilay raha. Fa raha tsy ambaranareo raha io manjary lasa voa titezana lalandava zegny ny ankabeazany lay tantsaha. Ary avy eo tamin'ny taloha teo efa tsy vaovao aminay resaka fanaovagna fitompokon'ny lavania satria reo dadilahinay taloha teo nitsabo lavania efa magnano raha zegny. Fa ny raha araiky tsindriako eto ary tiako anareo ao amin'ny commerce mba andiniky raha zegny koa, nagnino ma ry dadilahinay taloha teo mandafo lavania? Mahazo bulletin reo, mahazo hoe tam berger Ardouin nandafoasanao na tamin'ny société a tranombarotra roso na tamin'ny société ankoatran'izay ny nandafoasanao na Somacodis, nagnino ma zio rehefa navy ilay lavania zegny Ilay olo andafaosanay zegny tsisy mba magnamia zay taratasy fa ty marigny agnaran'ny société iasanay ty marigny lay la vanille point la vanille nay tam taogno rehefa nagnano recensement tagny zay agnontania anao firy kilo ma la vanille nao tam taogno roso papa ah kilo telo tam ray ano kilo roe tamin'ny zao tsisy hoe ty agnarana lay société mazava nefa lay rano agnisan'ny vokatra Anisan'ny malaza maneran-tany, essentiel be amintsika, indrindra ity vokatra lavanila ity. Voalohany tsisy raha mahafapo fa par rapport tam taogno loso zay zegny azo lazaigny hoe azo ihinanana fa zay zegny fangatahanay vahoaka aza ataondreo hoe aza atao hoe sofigny naharegny na hoe ampilaza 75 000 d'ariary le prix zay fa mba atreha Ary am vahoaka io prix io asehoanareo io na io zegny farany ambany ivangagna i lavanille aty ambany aty. Aza miteny hoe fa ah tsy fanjakana mividy lavanille, tsy fanjakana ny tompom-bola fa apitraho hoe am prix napetraka ny fanjakana. Ka nono zegny, zahay mangataka aminareo fanjakana, indrindra indrindra zahay hitodika am près da repoblika agny moa lavitry, hitodika amin'ny prefecture, aty marikidrikitry zay eto antsahan'i Nosy Be tiako volagny zay mba mipitsangana mipitraha place-ny vahoaka arovanareo zay vahoaka amin'io prix napetran'ny fanjakana io anao moa mitodiky manokana am prefet anao solontegnam-panjakana aty ifotony am prefecture aty anao zegny mitsangana hoe ty iza lahy niboaka tam filankevitry ny ministerialy tagny e fa anareo tsy afaka mijotso ambany an'ity fa Au moins zay arô manonga na farany ambany io. Hisy maloha androany fivoriana ataontsika mikasika mpisetra lavania eto Nosy Be. Dia ny marimaritra-resaka hita tao zany ny fomba andaminantsika ny organisation ny marché contrôlé sy le calendrier ny hanokafana tsena hafa koa ankoatra izay efa nisy hatramin'izay ato amin'ny circonscription préfecture Nosy Be. Zay ny zavatra tapirantsika tao. Dia eo koa ma zegny resaka hoe fandaminana hoe mba handrindrantsika tsena io zegny mba handeha milaonina araka ny tokony ho izy. Fa antsika aloha araka ny lalàna tsy maintsy miandry arrêté interministériel, arrêté régional zay tsika vao afaka manao. Tokony mba mandray andraikitra koa zegny antsika vahoaka dia andrimasom-pokonolona mba fanjakana zegny tokony mihentitra tsara izy amin'ny prix zegny. le apetraka satria misy zay magnararaotra na hoe tsy kine tsy vidindreo le entagna, retardenao baka vidindreo ambany, na hoe raha ohatra misy olo mividy ambany, le fanjakana zay tokony mandray andraikitra tsara hoe ino sanction sahaza le olo mividy ambany. Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina Heren-doza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrà sy manaova salotra aina, araho ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra. Ato lasa mamiratra be ny tanàna. Zay ity mandoa hetra. Manantena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary aza. Fa nga heverina tonga fotsiny amizao? Zay nareo zay tsy. Raha tianao handroso ny tanàna, aloavy ny hetranao.